Araka teny namanay teo moa zany dia efa misoka amin'ny banderole ihany le tena izy, fa azavaiko kely zany hoe mila fitantanana mangarahara le mpiasana sy mpiasan'ny CNPS. Araka efa notenenina teo zany hoe milaza tsisy vola foana le mpitantana, surtout raha matotale, dia nefa izy manao zavatra tonga dia efa vita le zavatra zay nifantatra mpiasa io zao nanao tamboho be io. Vola avy asa zany nanaovana io zavatra, vola be nge zao nanaovana an'io e, nefa izy milaza hoe tsisy vola. Dia teo koa tamin'le hoe problème hoe le hoe suivant intéressement, dia noho ny antony marobe dia nandeha ny étape rehetrarehetra, dia tampotampoka teo navita trano agent comptable ao ambony ao, tsy fantatra hoe taiza nampiasan'le vola, nefa tena zareo fa tsisy vola. Dikan'izany misy vola foana zany any fa fenopenina sy fantatry mpiasa. Izay mahatonga ny zavatra io hoe mila fitantanana mangarahara. Dia ny faharoa moa le hoe intéressement, satria hatramin'ny zay manko zao no EPA, établissement à caractère public administratif, dia niala tamin'ny HCR, dia tokony aleo tena manokana, dia hatramin'ny alanay tamin'ny HCR zany a, dia mbola tsy nandray ny intéressement io zay jusqu'à zao. Firy taona zay? 7, 4 taona, 4 taona io jusqu'à zao. Dia zay koa zany takinay mpiasa, satria zonay le mpiasa le izy, satria zay no tena miasa be a, satria zay zao mamasy rano eran-Tananarivo na hôpitaly mpanjakana na clinique privé na indraindray zay ireo Madagasikara any amin'ny district lavitra andrina be any. Dia indraindray zay matetika miasa isaky sabosy, miakatra foana sabosy rehefa sisy le rano. Dia zay takinay zany hoe zo mpiasa le izy a, dia takinay mpiasa koa. Dia farany dia zo mpiasa. Zo mpiasa moa le zay mazava ho azy hoe ianao rehefa mitantana, ianao mitondra personnel, dia tokony azaina ihany le mpiasa, na dia kely azy na madinika azy, fa sy kitakitaina anaovana teny mahery re vatany vo misy zavatra kely ihany dia tonga dia teny mahery zany ataon'ny mpiasa, dia ohatrany sisy dikany le mpiasa. Farana affectation zany, fampatahorana foana ny mahazo ny mpiasa, dia matahotra, dia tsy miteny. Rehefa feno moa ny kapokany, dia zao ngamba dia lasa nanao fanairana zao zay, dia zao dia le ay zany hoe zon'ny mpanome raha. Dia araka ny tenin'ny docteur Fanja teo hoe ny mpanome raha zany normalement raha ohatra avy manome raha le olona, satria raha farafahakeliny 350 000 litres isaky ny donneur raha kely indrindra alaina amin'ny mpanome raha ray, dia mazava ho azy raha avy manome raha izy dia mena collation na hoe solo sakafo kely. Dia avy ny fanjakana zany dia tokony 1200 isaky ny mpanome raha ny sakafo mena anazy ireo, nefa raha jerena ny sakafo menany marary ato, zara raha misy 300 ariary. Azo vérifiena misy le izy ao, satria indraindray rony kely, dite kely masasy kely, dia biscuit kely na 50 na 100 raha be, azonareo vérifiena.